ny didy fitondrana voalohany raisin'ny ben'ny tanàna vaovao ho lalao Ravalomanana. Fandrarana sy fampiatoana ny fanitofana tany eto Antananarivo. Tsy manan-kery avokoa ny fahazahoan-dalana rehetra. Tsy hanome fahazahoan-dalana vaovao manototra tany ihany koa ny kominina. Tsy lavitra, eto Antananarivo renivohitra, Akorondrano, voafefy maitso ny sisin'ny arabe, manafina ny fanitofana tany. Mitondra tany ity fiara lehibe sakanan'ny polisy ity. Polisy any Alamaina, manana taratasy izy. Sarina feniny ity manaraka ity. Didy mpitondrana mety hipoahan'ny ady eo amin'ny Ramatoben'ny tanàna sy Rivorakoto vao. Filaratany hatrany amin'ny 1.5 hektara no anatanterana ny foto-drafitrasa ary volam-panjakana madio dio izay mitentina hatrany amin'ny 3 ariary no amin'ny tanany asa. Karazan-trano miisa roa no ahorona, ny iray ahitana efitra roa ary ny iray ahitana efitra telo ka ireo mpiasam-panjakana ihany aloha no azo tombony amin'izany. Ny olona rehetra samy manana ny fomba fijery sy fomba fandraisany ny zavatra anankiray izay ataon'olona anankiray. Fa ny afotsiny izany hoe mamoaka an'izay talenta ty amiko aho. Misy zavatra tsara mahasoa ny mpiarabelona ataoko dia hitako fa mahasoa ny olona ilay izy dia ataoko. Fa iny tsy voatery hoe ny olona rehetra no ti an'iny fa tsy maintsy misy foana izany ny olona izay tsy mankasitraka zavatra anankiray. Ireo arina plastika maintimainty lehibe no mbola hita teny an-tsena taoriany ny tsy fahazoana mampiasa ity karazakarony ity raha nitatitry ny ministeran'ny tontolo iainana. Nanamafy anefa ny ministry ny tontolo iainana omaly fa tafiditra ao anatin'ireo tsy azo ampiasaintsony ireny arina plastika lehibe maintimainty ireny. Nambarany ministry ny tontolo iainana fefa mandeha ny fanentanana amin'izao amin'ny tsy fahazoana mampiasa ny arina plastika. Azo atao iny ministry ny tontolo iainana ny miverina amin'ny arina taratasy nampiasaina teo aloha fony mbola tsy nisy ireny arina plastika ireny. Efa nifampidiniana herintaona lasa izay ny mikasika io arina plastika io ka mampampiasa vola ireo mpandraharaha-pamokatra tokony efa nitady fampiasam-bola hafa izy ireo. Anisan'ny tokony efa noeritreretin'izy ireo ny ministry ny tontolo iainana ny fametrahana ireo daba fanaripako vita amin'ny plastika maro loko toy ny any velany. Eo ihany koa ny fivoizana ny arona rafia izay vokatra malagasy amidy amin'ny vidiny lafo eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Nanomboka ny volana septambra dia mandeha ny ranom-boankazo ary mahalany hatramin'ny 100 litatra isan'andro na mahery arakaraka ny tsena raha nambara mpivarotra iray. Mandeha izany ny jira mafana ny andro raha mangatsika anazy dia noho ny fahatongavan'ny finday ny bahantoerana teo amin'ny fifandraisana ny atsi izay sandany taratasy iray alefa lavitra mampatsiahy izany ny fampiratiana nitranga tamin'ny faran'ny herinandro teto andrenivohitra. Fampiratiana nahafahana nahita ireo ajiny fandimby nampiasaina teto Madagasikara lafo vidy itony ajy itony amin'izao fotoana izao. Misy karazana tepotepoka ireny dia misy non dantele karaha atao amin'ilay dantele izany raha vao misy miala kely ny nifiny anankiray dia tsy azo anaovantsika exposition tsy manana varera ntsony any amin'ny tany efa mandroso teknôlôjia avoletange mbola hitanao reny aji ataony ireny izany hoe aji 3D aji ambray eo an'ny manjamba karazana aji be dabe ka fany amin'ny fomba ofisialy ny taompilo manosana 5 sy 4 arivo 6 sy 4 arivo zareo avy etsy amin'ny ANS tsy mba ireo mpilomano mahazatra no hita tenaterana ny zoma 5 oktobra lasa teo fa dia ny mpitantana sy tompona andraikitra isatsokajiny eo anivon'ity ANS ity.